Efa andresaka ny orinasa silakantsika dia manana tetibola natokana ho an'ny sehatry ny fampianarana nampiana ireo zanaky ny mpiasa eo anivon'ny orinasa. Ny avy eo anivon'ity orinasa ity izy rahateo izay mametraka laharam-pamehana ny fahaizana ny fampianarana ny marimarina kokoa ho an'ireo zanaky ny mpiasa, zo fototra ho an'ny ankizy tokoa ny mianatra ary nisy ny fanolorana marim-pankasitrahana, fanolorana famendrehana ihany koa ho an'ireo mendrika tao anatin'ny fianarana izay mitovy. Taranaka mianatra, firenena vanina, io no targetran'ny orinasa misahana momba ny fambolena, famokarana, famarotana vary na ny orinasa silaka. Tsy ambanin-javatra ny fampianarana. Tao anatin'ny 5 taona izay dia nahatratra 80 tapitrisa ariary ny vola tokany orinasa anampiana ireo mpiasa isaky ny fidiran'ny mpianatra. Ankoatra ny fanampiana ireo ray aman-dreny dia manolotra valisoa ho an'ireo mpianatra nahazo vokatra nahazo diplôma ofisialy ihany koa ny orinasa. Omaly, ankizy valo no notolorana valopo ka ny iray nahazo marim-pahaizana lisansy, ny telo nahazo diplôma baka, ny telo BPC ary ny iray kosa CEPE. Ny orinasa silaka dia manao zava-dehibe ny fampianarana sy ny fanabeazana eo amin'ny zavatra izay ataony na atao anatin'ny orinasa zany na any ivelany. Ho an'ny mpiasa manokana dia manokana izahay isataona amin'ny fanolohan'ny sekoly mba fanampiana ho an'ny zanaky ny mpiasa na ny mpiasa raikitra io eo amin'ny 80 izay ato ary misy 50-70 no mpiasa atselika. Ho an'izay rehetrehetrizay dia mitovy daholy izay fanampiana ataonay amin'ny zanaky ny mpiasa amin'ny fanolohan'ny sekoly. Tato anatin'ny 5 taona farany izao zany a dia mitetina eo amin'ny 80 tapitrisa ariary eo. Izay no nasena tokonay a mba hanampiana ny ray aman-dreny amin'ny fidiran'ny mpianatra. Fampirisianareo mpianatra noho ny fianarana sy ezaka no tanjon'ny orinasa. Tsy nanafina ny hafaliana ireo ny sitraka izany, omaly. Voalohateny moa izany dia misaotra ny orinasa nanasanay tamin'ny afahanay fanadinana izany dia nisaorana be dia be moa izany izy. Tsy hainay izany nisaotra anazy fa voadona be mihitsy ny fonay a fa loatra izay a dia ny fanomezana nomeny anay koa izany a mpizakanay kokoa amin'ny fianarana entinay anatrehana mahatratra 80 ireo mpiasa raikitra ao amin'ny orinasa silaka izay miparitaka ny Tomasy, Ambatondrazaka ary Fort Dauphin. Misy 50-70 koa isy ireo mpiasa antselika saingy mitovy avokoa ny fitantanana azy ireo. Ny fampandrosoana ny firenena miainga avy amin'ny fanabeazana ireo tanora no tanjona raha ny fanazavana nentiny lehiben'ny orinasa.